Misaotra anareo mpitandro ny filaminana. Sao aloha le délégation fa misy nareo misy garde du corps zay zao. Hoe le aloha le tena hoe. Miarahaba anao aloha ray aman-dreny. Misaotra anao aloha ny arabo. Ok. Fa ny antsika sy anao aloha tsy ho vita ty raharaha ty fa nanalika loatra ianao Andriamatoa Taoto. Ok. Nahajaiko ianao zokilahiko, namako foana ianao. Izay reto zany tonga eto solo tena an'ireo tolona reto. Zay aloha tsy milaza hoe betsaka noho nareo ohatra angamba. Ah, tsy nanisy. Fa reto olona reto nisy zavatra nataonao be da be ka nankaleon'ireto olona reto. Tonga izy ireto hilaza an'izany zavatra tsy mety rehetra rehetra zany. Ny tenako moa fantatrao fa be da be ny taratasy nalefako any aminao, any amin'ny Bianco, any amin'ny IGE, any amin'ny président ny fondation farany teo. Ah, ato eo tsy tokony. Nalefako any aminao zany ny copie, ny amin'ny fitsarana zany ny farany nalefako omaly. Ah, ho avy ny fotoana anatonako azy. Ireo olona rehetra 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 ireo zany a, efa lasa son excellence monsieur le président, le premier ministre, efa andolodolo ireo. Betsaka reto zokilahy nanao signé ny signification sy ny karazany dia mitaky izahay. Nataonao aiza ny ticket? Vola ny ticket de marché tompoko. Tsy manome ticket nareo fa maka vola fotsiny ny olona anao nandritry ny 70 volana. Dia ahoana no tsy alohanao ny hofantanako? Ao amin'ny taniko anefa ianao no maka vola. Ohatra. Ha? Misy signification ny antony alefana aminareo entre 200 300 na kanareo tao isan'andro. Zao ve misy an'izay ao zao? Voasofa tamin'ny octobre nareo. Naneho fanilihana anankiray teo aho. Misaotra anao ray aman-dreny amin'le fanazavana anao. Misy zavatra efa nataonao marobe ny fitoriana ny commune ao anatin'ilay hoe affaire-nao personnel iny. Zay aloha zany. Fa iresan'ny rehetra rehetra ticket de marché. Hoe hoe le vato aminao nefa zao ao amiko ao. Ireo vato amin'ny vato aminao ireo. Anao ne zany e. Satria anao ben'ny tanàna e. Oui. Ary izany io tsy nandefa avy any aminao. Tsy réglé ny affaire-nao personnel fa efa mandeha any amin'ny fitsarana iny a. Efa samy nandeha ny fitsarana. Dia alao affaire personnel Tsy personnel iny. Le ticket de marché problème. Natao anazy le ticket de marché. Natao anazy le vola. Ny? Ny volana ticket de marché. Tsy omenao ticket eo. Afaka mijery an'izany na conseil Efa communal. tao aminay zay fa tsy efa tamin'ny zéro mai zay fa tsy nisy zavatra nasehony tao. Izao ny teny zéro mai tao. Zay vola tonga eto izy no raisiko. Misy ny zéro mai aloha. Tsira zéro mai comptable roa. Aloha ataontsika ihany na zao ary izy a. Misaotra anao ray aman-dreny a. Tonga eto zahay. Iza moa zahay? Hitanareo ihany amin'ny Facebook zay tsy lafiny. Misy antony zay mampitry ny lafiny. Zay mponina Andoranfotsy a. Mahafantatra maheno zavatra misy. Ao, maheno tsara mpanao gazety a. Dia zao, misy lalàna amin'ny vondrom-bahoakam-paritra itsinjaram-pahefana mampahafantatra ny ben'ny tanàna sy ny mpanolotsaina hanao tatitra ampahibemaso amin'ny peta-drindrina ny vola miditra, ny vola mivoaka amin'ny commune. Voalohany izay. Hein? Mampatsiahy lalàna izay. Hein? Faharoan'izay, izay niteny rangahy izay, nandeha izay nitety tanàna, nimenomenona ireo olona ireo, fa maka vola mpitaky hetra, mpitaky ticket fa tsy omena reçu izy. Dia rehefa miteny ireo olona ireo dia rahonana miakarany amin'ny commune. Alaina eto nareo rehefa tsy mandoa hatramina varotra voanjo takiana alatsinainy jusqu'à alahady manaraka an'izay. Mangarahara ihany koa takiana. Antany aloha za, ny CFFA ve club an'i Ngambera sa club an'ny commune Andoranfotsy? Mba tiako anontaniana kely. Ny CFFA zany efa nisy tany aloha be raha tsy fantatry Rangahy. Ianao fa club an'ny commune ve? Club an'ny commune ve? Mbola tohizako, boka aloha mbola tohizako ka. Dikan'izay zany club an'ny commune ny CFFA. Zay zany. Ohatrinona ny vola mivoaka? Andraso aloha tena hanazava CFFA raha asiana manontany anao CFFA dia anontany. Oui ou non no nanontaniako teo. Zao zany anazava. Ahoana ny oui ou non Ahoana ny fotsiny? vola mivoaka amin'io CFFA io amin'ny commune? Misy fampahafantarana an'izany ve? Manaraka an'izay, mahafantatra daholo ny fokonolona fa misy mpiasa fictif ao amin'ny commune. Efa navoakanareo ve ny liste-na mpiasa rehetra ao amin'ny commune? Ao a! Ny resaka remblai, efa tamin'ny 2022 hozy ny minisitry ny fanajariana ny tany, ny autorisation de remblai. Nisy tany nalaintsika teo amin'ny terrain-n'ny CFFA, terrain Andorafotsy, nakaiza. Afaka mba mitoroka an'izay any amin'ny ministère ve Ingahy hoe nomeko an'ilay olona tary amin'ny tany ry io remblai io. Manaraka an'izay, ny zavatra nitakianay dia tsotra, raha na tsy nahita nareo talohan'ny hoe miala taota avy amin'ny vahoaka iny. Fa raha ho anay izay elite, ny takianay dia ny inspection générale de l'Etat. Angamba ny zon'ny vahoaka ny manao an'izay. Fa ny ino moa zany ny conseiller no mampiantso an'izay. Fa maninona ny conseiller na eno an'ireo menomenony ireo no tsy nitaky an'izay satria fa maninona? Tsy anontanianao sa hoe Tsy solontena zareo eto? Tiako tenenanao aloha fa ny conseiller dia tsy avy amin'ny antoko misy anah irery. Fa afaka fidinao ireo? Izy indray tsarainao amin'izany fa ianao tsy afaka fidina izy. Raha zay ny resaka tsika izany, ianao zany zao miteny dia tsy afaka fidina fa raha ny conseiller dia fidina, zay kosa aloha diso e. Fa zao tiako tenenana anareo tsotra fotsiny e, lalàna zany, afaka tonga ny inspection mitsidika ny commune dia amin'izay voavalinareo daholo ny zavatra rehetra rehetra izay tokony ho ataonao. Oui, dia Ampiantso ve ny ao zao re? Na ny conseiller na ny lalàna misy tompon'andraikitra an'izany afaka manao an'izany inspection zany. Aleo atao mangarahara miala zay vao miala eto zay misy zavatra mangarahara eto. Raha tsy mahazo antoka zay fa ho avy eto izy amin'ny viny zay tsy miala eto. Anazy zay ka. Ah ka ahoana nahazoany antoka an'izany? Ka zanga mandidy anazy. Ah ka misy zay ka afaka tonga izy. Ka zanga mandidy Raha ohatra ka atahorana ilay korontana tsy maintsy mandamina amin'ny alalan'izay izy. Amin'ny viny izy no avy ao amin'ny commune hanao an'izay, iza no nanao an'izay fangatahana zay. Taratasy no manao izay fangatahana izay fa tsy vava a! Tsy hoe tongava a! Tokony hoe ny conseiller manao sonia, efa nanao ve zareo? Ianao niteny hoe ho avy izy, efa nanao ve zareo? Efa nanao ve izy? Efa nanao ve zareo? Za ve hiteny hoe misy zao no teneniko anareo aloha, ao amin'io commune io a, misy contrôle systématique. Fa ny resaka IGE a, sy ny rehetra an'ny fitondrana avy any zany. Iza manao contrôle systématique? Ny contrôle systématique ny trésor finance. Efa nisy hitanareo ve izay anomalie izay? Sa tena hoe miteny monsieur le maire tsisy an'ireo anomalie niteneninareo a Zao aloha teneniko anao e, olon-dehibe sy olona fidiam-bahoaka daholo na conseiller na inona na inona. Mety tsy mitovy aminareo rery, ianao zao ianao rery fa izy nisy nifidy, azonao? Izy zany afaka manao an'izany zavatra rehetra rehetra teneninao zany, na ny tompon'andraikitra fanjakana vaovao sy ny rehetra rehetra afaka manao an'izany fa tsy voatery hoe terena izy zao dia zao dia tsy maintsy zao dia zao dia tsy maintsy zao dia zao. Zao no teneniko anao, ny tanànantsika iraisany betsaka mpitondra mifandimby teo, samy nanao izay vitany. Azonao? Ah, ah, ny tany aloha. Dikan'izay a, jerena ny fomba rehetra ahafahana manao an'izay raha izay no tadiavinareo, azon'ny fanjakana atao izany e. Ataonay izany ka. Ah oui, dia ataonareo. Za tsy hoe iny aho fa lasa nitsoaka tany ananona na lasa nitsoaka tany ananona fa eo aho eo. Tsy maintsy angatahanay mihitsy. Ok, sahantsika sy anao mifanakaiky kely. Dia angatao ministera, dia manao an'ilay izy izy, dia afa-po tsara nareo amin'izay. Tsy hitako izay olona izany. Fanajana olona aloha mba tsy voranina ihany misy eto. Angamba Tsy dia hoe dia tsy misy. Tendrem-bava fotsiny angamba mba ohatran'ny hoe hoentiko tena hoe eto anatrehanao maha ray aman-dreny anao vadin'ny mpiasa ao aminao aho zany. Mahatsiaro tena hoe mavesatra loatra zany amin'ilay resaka karama. Tsy atao mahamenatra izany fa angamba tsika ireo manana tokantrano daholo. Ilay karaman'ny mpiasa zany nanomboka tamin'ny herintaona ohatr'izao ohatran'ny tsy mandeha ara-dalàna intsony. Ka mba mangataka aminao hoe raha mba mety a, mba aleo mba aloa isam-bolana ilay karama satria mavesatra. Hitanao fa ny fiainana izao miha sarotra. Ka raha io fa zay tsy mandray karama vadinay iray volana dia efa hitanao fa miditra perte zany. Dia zay zany mba angatahana eo satria hita monsieur le maire nanomboka tamin'ny herintaona zany a, ohatr'izao mihitsy tsy haiko raha tsaroanao nanomboka herintaona ohatr'izao nanomboka nikorotana ny karama dia misy décalage misy décalage décalage hatrany hatrany ka le izy samy manana ny décalage. Dia zay fotsiny no tiako resahana aminao hoe ianao teo niteny hoe hatramin'izay tsy nisy ohatran'izao sy ohatr'izao, eny hatramin'izay tena nisy nitondra teo amin'ny commune io a. Mbola tsy nisy karama hoe ny décal fa voalohany ara-dalàna. Isaky le 22, 23, 24, 25 ny commune dia efa mandray karama. Ka mba mangataka aminao aho raha ohatra hoe mbola ianao no hitondra eo, mba aleo handeha ara-dalàna le karaman'ny mpiasa fa misy eo manana vola ihany fa misy koa tena miady amin'ny fiainana. Izay no angatahako. Oui, mpianatra. Moa ve ilay vahoaka miandry ao ve vahoakan'Andranofotsy sa tsia? Tsy haiko. Tenenay aloha zany. Ah, za tsy nahita maka. Ahoana koa Izay mihitsy moa zany ny anton'ilay requête noteneniko a, vahoakan'Andranofotsy ireo a, mba miangavy audience aminao, dia manentana anao zay mba mandao makeny a, mba valio ny question a, dia mba omeo valiny mahafa-po izy. Aleo ny olontsika olontsika. Tsy aty an-dalana kosa e, tsy aty an-dalana kosa e. Fa manenina. Fa mangataka izy. Aleo argument aloha zay hoe fa manenina. Hitanao, le sécurité fotsiny le hitanao na le eo aminareo ka tena aminareo. Matahotra ve nareo hoe Tsika tsy be dia be sanatria? Fa tsy zavatra personnel antsika hoe karama sy ny karazany. Fa le olana rehetra eto amin'ny commune Andoharanofotsy, ohatra amin'izany, ireo autorisation de construction ireo, construire ireo, permis de construire ireo. Maninona no tsisy panneau ireo rehetra rehetra ireo? Hoe construction numéro zao, autorisation numéro zao. Misy dikany ao. Régularisation daholo ny anan'ireo olona ireo. Betsaka zany ny zavatra Misaotra ny monsieur le maire namely tena dia tsy fantatro mihitsy angamba ny Le teny no ratsy. Za mpivarotra Andranofotsy a. Efa ela nivarotra teo, mbola fitondrana anglais. Rehefa nitondra anao teo amin'ny 5 taona za nanohanao premier mandat. Deuxième mandat za tsy nifidy anao, tsy nanohanao. Hitanao tsara ny tsenako eo amin'ny tamboho gendarme io. Tsisy ticket, maka vola mipaka ticket, tsisy ticket. Rehefa ohatra ve ka ny mpiasanao no manao ny tsy mety dia ekenao ve, monsieur le maire? Tsy haiko fantatra ve izany zavatra izany sa tsy fantatrao? Amidy minor santatra ny tsena, tsenan'olona. Dia menacer ilay olona hoe raha manana 20 millions nareo dia averina aminareo ity tsenanareo ity. Tsy tsena anankiray izany na tsena anankiroa fa maromaro ireo tsena ireo. Hatreny Ampetanamanga. Niakatra tao aminao za a. Aka friperie ianao miakatra ao amiko Niakatra tao aminao za. Niakatra tao aminao za. Minor santatra amin'ny manakana anao hoe tsy mihaona aminao zahay. Ary rehefa nangataka Trano angaha tsy hitanao? Naka friperie ianao tonga tany an-trano. Nangataka izahay, monsieur le maire, hoe avereno ny tsena, niverina ny tsena. Zaho hono tsy mahazo tsena fa mpitatatata tsy mpanohana ny monsieur le maire. Nanana tsena teo indray ianao? Manana tsena anankiroa tao aho. Za nanana problème, namidiko ny anankiray, ny anankiray ao nameno olona ao ilay tsenako anankiray. Araka izay hoe manana problème ianao, fantatrao hoe vehivavy manantena, namoaka zanako, namoaka ianao koa mbola misy volako any aminao fa aza miteny ianao fa aza mifanala baraka. Zany ny fanampiako anao anie zany. Malaiko baraka ianao raha ohatra ka Fanampiako anao anie zany hoe. Mbola misy vidina Ianao miteny hoe nampianao mbola misy vidina vilia sy vilany any aminao, monsieur le maire. Tamin'ny premier mandat. Meo facture e, meo Mangina ianao, mangina ianao, mangina ianao. Ny olona zao no miteny a, dia mangina ianao. Fetanamanga namidinao. Calme ka. Fetanamanga Moramora ohatra. Eto moramora ihany bavy. Fa izy mampiasa. Eny fa eto moramora ihany fa zay mifoha fa miresaka. Amizay mivoaka tsara ny hevitsinao fa moramora le izy. Afaka mandeha tsika manatona an'ilay Tongava dia tsena. jerentsika Afaka izany ry manatona an'ilay malala. tsena tsika zao dia Eh? zao. Afaka Hiodina ato jerentsika tsika sy ianao izany. mila garde corps ianao. Za koa mila garde corps ho atoroko anao hoe ty le tsena farany namidiny santatra sy Jerentsika minor. izany fa inona ny Afaka problème tsika zao dia zao dia io le tsena io dia ho eto koa le olona sahirana kely manantena ohatran'ahy. Ok. Fa maninona reo Iza manao ny olona tsy nambara picture olona sahirana fa Fa maninona reo manao Ok. Aza zao fotsiny Zao le izy a. fanareo fiarahamonina. Zao a. Afaka ma. Zao a. Oka kia. Oka zay wa. Oka. Farany io gamera. Ajanony a. Ajanony a le raha matahora. Tena mba ajanony le raha matahora. Io zao dia mitrero Fa tena minor. trop loatra. Nareo mahay, reo mahay anah reo. Na zao tsy mponina eto indray a. Tsy mponina eto aho, mpiara-monina aminareo aho fa zao mba angatahako. Ajanony io raha matahora. Za teneko za ty, za ao anatina fanehoan-kevitra. Mbola tsy nanimba zavatr'olona teto aho, mbola tsy naninona tsy nanimba olona teto aho, dia zao, dia zao. Teneno reo bavinareo a. Tena teneno reo bavinareo, tsy hanao fihetsika mamoafady kekeny hoe hanimba an'ity zavatra ity hoe anay ty tanàna ity, nisy an'izany ange teo. Tena tsy hainy zay natao hoe anay ty tanàna ity e, inona natao anay zany, miakara an'ilay zany rasa, zay nga saka tsy satria, fa manino zay atao an'izany. Fantany tsara ny asako hoe mpandeha Fa zao a, Zao a, hanao zao tatitra teneniko anareo. amin'olona zay. Manaova tatitra amin'ny olona. Ny fianakaviako anao. Olombelo samy olon-dehibe reo. Zay aloha tsy mila miresaka amin'ny aminao. Olon-dehibe reo miresaka reo. Olon-dehibe reo miresaka eh. Aza idiranareo resak'olona. Ry malala, ry mpianatra, ry mpitarika sy ny rehetrarehetra, vadin'ny mpiasa, ny tanànantsika nalaza lamina. Misokatra io varavarana io ramose, na ato na any an-trano, na nareo reo na mbola misy olona hafa afaka miresaka. Ny toerana ipetrahako ao tsy izay ny zava-dehibe. Za rehefa miteny ny mpitondra hoe vetivety malala, zao ny ataonao na zao ny ataonao, manaraka. Nisy fiovana teto amin'ny firenena dia manaraka an'izay. Za aza eritreretinareo mihitsy ka hidinika. Fa ny zavatra tsy mety hoe raha misy zavatra ohatran'izao dia hoe zao totana, zao totana, zao totana. Samy mba olombelona ihany. Eh? Mba marary ihany koa anie ataonareo ohatran'io e. Fa samy mba olombelona ihany, samy mpiray tanàna eto. Ary zany teneniko matoa miteny hoe mpiala, ry malala nanohana anahy, ianao hampiasa. Izay sy izy zao mbola tsy dia tena mifampiresaka firy fa ny firesana io tiako. Ary za fantatrinareo ny toetrako fa za mivatambatana. Azontsika alamina, tsy alamina dia hoe alamina dia hoe mipetraka amin'ny toerany totana izao totana. Alefaso le IGE, alefaso le retraretra, azontsika atao miaraka manao an'izany rehefa izay no tadiavina. Azonao, oui ramose. Zay milamina ny tanànantsika. Mipetraka ny mpitondra vaovao hoe zao ny zavatra atao na zao ny zavatra atao. Milamina ny tanànantsika. Azonareo? Azony azonareo? Ny dikan'izay a, samy marary fo amin'le tanàna. Ah, zay Fa ny marary fo dikan'izay a, amin'le nataonao. afaka mifampiresaka tsara ao anatin'le izy. Za mandray anao, za mandray hoe. Azonao preuve zay monsieur tao tamin'ny Fantatra hoe monsieur le maire hoe mpangalatra sy mpamaky trano le programme azafady. Izy io? I Leda. Ah, za efa Valio tsotra fa aza miolakolana. Tena tonga dia esory eto amin'ny commune mandoto tanàna. Ary na izaho zao ara dia matahotra na mandeha eny an-dalana amin'izao fotoana izao. Amin'io lehilahy io. Fantatrao tsara io fa odianao tsy fantatra monsieur le maire. Tsy fantatrao, fantatrao fa io mpandoto tanàna miangavy anao mba esory teo io olona io. Aza mampiasa an'io intsony ianao. Amarana anazy amizay tsika, amarana anazy tsika. Zao zany mba tena avy aty aminay monsieur le maire, zay nareo mianaram-boninahitra, Jereo ny isanareo. mpiasanao monsieur le maire. Mpanao politika ianao a. Matoa misy mouvement mazava. Matoa ianao safidina politika. Ara-dalàna fifidianana. Mila mazaka mila mazaka fihetsi-bahoaka ianao. Mila mazaka mila sopa reo, mila mazaka ianao. Fa tsisy hoe marary fo. Ao. Tsisy hoe marary fo. Zay zao nenjehana, nenjehana tany amin'ny Facebook a, compte-nay hitan'olona rehetrarehetra. Jerena be aminao ry fa Point, atao ina rehetrarehetra hatramin'ny zanaky tena ary. Kelikely Fa zay tsy nanero aty, zay le manao politika. Fa zao, le mifandratra sy mifamono tsy mety. Hevitra no ampidintsika, zay zay mahatonga anay manaiky resaka zay. Ho ataonay ny démarche anay. Ao. Fa zao koa no teneniko farany a. Ianao miteny hoe tongava miresaka. Ngamba manao Facebook daholo ny olona. Ianao mihitsy reto mpiresaka amiko fa Manao manao ka inona moa no ataoko aminao ne? Hein? Ka tanàna Tsisy le ataoko aminao jerena eo. fa tsy le- Fa zao le izy. Tanàna fijerena tanàna no nanaovanay antso. Ny cité-nay mihitsy, commune reto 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 reto. Inona no angatahanay? Mangataka tatitra ara-bola mazava amin'ny commune zahay. Tapa-bolana lasa zay a. Tsisy neny zay. Dia zay inona moa zany? Raha hiditra aminao dia zay, iny fa lasa nitady ah zay tsy manao an'izany. Dia misaotra betsaka antsika ny resaka. Zay fa betsaka fandraisana. Alohan'ny ialanareo a, na ny ato na ny ato samy mitondra olona, samy tompon'andraikitra. Ianao samy miteny olona tsirairay avy a, tsy hoe hiala eo dia hifandrangitra mba tsy hisian'ny samy miteny ozy a, na ny ankilany na ny ankilany samy manao an'izay mba miala milamina tsika eto tanànantsika ity. Kely monsieur le maire. Mankasitraka anao. Za aloha i Anna. Za hiteny amin'ny olona milamina ny anareo na fantatra hoe misy mafimafy vava sy ny rehetrarehetra milamina ny anareo. Izany faniriako a. Fipetrahana toerana maire zany tsy mandrakizay zany ary misy zavatra natao. Samy te hanasoa ny tanàna daholo ary samy te hitondratondra an'io hametraka ny zavatra eto amin'ny tanàna. Fa izay mahasoa ataon'Andriamanitra. Afaka manao ny démarche tsara rehetrarehetra izay tokony atao, tsy misy manaka ary tsy ho voasakako mihitsy zany. Fa ok, voaray daholo ny hetahetanareo tao. Merci. Misaotra anareo. Zany vavanareo ve de nareo miteny hoe hilamina ve? Aa tsy mety kosa. Aza mifanao taim-bava izany. Rehefa hikorontana dia korontanina. Aa tsy mety kosa le zavatra ohatr'izany a. Zay tsy nandrangitra. Zay tsy nandrangitra. Tsy teneninareo. Fa maninona le olona tsy teneninareo. Tsy nandrangitra mba vita kely anao madama hoe azafady. Ray aman-dreny ianao. Ah, ma ray aman-dreny kosa iny madama iny fa tsy manao an'izany kosa e. Raha hiala eto fa dia nadala dia fanao an'izany tsy hiala ve? Tsy mety zany. Tsy mety zany. Matoa zay mijoro eto dia sahy zay. Sarotra ny faran'izay. Aoka efa nalamina anazy. Ah, zay samy matoa samy potra eto. Avia sary e. Aiza le micro? Atao paraky daholo rehefa passe zaza. Zay tsy tafiditra manko dia zay angamba no hoe inona vaovao zay Vetivety aloha ho hohanina kely zay. Afaka milamina, afaka miresaka fa andrasika hiresaka amin'ny olona zany. Zao mamarana azy, zao mamarana azy. Eh, eto mamarana Alaintsika vahoaka, lazain'ny faty antsika, lazain'ny fahiny fa vahoaka tsika. Ary fanombohana izao. Dia zao, misaotra anareo mpitandro ny filaminana, niantso anay nareo a, ho an'ny filaminana hatramin'ny omaly. Isaorana anareo izay. Ary nanampy anay nareo a, tamin'izay. Misaotra ihany koa no mpitarika anareo a, tonga teto a, nahay nandamina ary nampihaona anay tamin'ny le olona nanaovana fitakiana. Fa izao a, tsotra ny takintsika. Mangataka ny IGE, Inspection Générale de l'Etat, hidina ato amin'ny commune Andoharanofotsy, commune Anosizato Est sy ireo commune hafa notanisaina teo. Ao a! Ao anatin'ny rahampitso zoma omenay malalaky nareo eritreretana. Asabotsy tsika hiverina eto indray, hiantso an'ireo indray tsika amin'ny alatsinainy ireo IGE ireo mila tonga eto Andoharanofotsy eto. Zay sa tsy zay? Dia zao, efa nampitaina tamin'i Gamera ajanony Ramatahora, tsisy nandrafy tao, tsisy nandrobo teo a. Ao a le Ramatahora hoe darohanay nareo, ataonay zao nareo, aza mifanao an'izany fa samy mponina Andoharanofotsy. Dia zao, misaotra antsika rehetrarehetra ho an'ny androany. Mbola hiresaka ery ambany ery isika, ao, fa ny eto a, ho ravaintsika aloha dia omentsika lalana amin'ny fandaminana manaraka ny mpitandro ny filaminana. Dia isika izao no manomboka azy ity fa tsy isika izao no mamarana azy ity. Fa omentsika ny fanjakana ny fandraisana andraikitra mahakasika an'izay zavatra izay. Ao mandeha ery ambany amin'izay. Lany zay. Vahoaka izay. Eny eo.